Ankafaliana indray tompoko lasy tompoko vavy no tsy dia ny Cultive FM ny tokantranonao amin'ny ity hariva ny alatsinainy. Fa 23 ny volana desambra ity ao anatin'ny fandarana etsika ara-panatanjahantena. Zato isan-jato ny atolotray mianadary dia miarabanao miaratsoa. Miarabanao Marjona dia ankasitrahako ihany koa tsika rehetra ny tokantranonao manaraka tsy tapaka an'izao fandarana izao. Betsaka tokoa ireo etsika ara-panatanjahantena tamin'ny faran'ny herinandro iny anatin'izao fandarana izao no hitaterana aminao makasika ny vokatalao ary mety ihany koa ny lalao amin'ity faran'ny herinandro ity ka etsy ampiandohana dia manasanao sady. Ho resantsika betsaka eto ary ny ao anatin'ity hariva ity ny bilan d'activité nandritra ity taona 13 hariva ity ho an'ny tontolo ny baolina lavalava dia fahombiazana izay na ny teto an-toerana na ny tany ampitan-dranomasina ihany koa. Eo ihany koa ny fisokafan'ny dojo ny polisy pirenena etsy ambanin'ny gradin etsy Mahamasina ny football tsy adino ihany koa ary ny tena nisongadina ihany koa ny tournoi de Noël izay natao ho tetsy amin'ny kianja Nexa tetsy Mahamasina. Ao any taranja baolina lavalava vetrano no voatsika ny fandaharana fahombiazana tanteraka ao any federasiona malagasy ny taranja ity ity taom-pilalaovana 13 ity Marjona. Raha ny vokatra teo amin'izay tokoa dia zava-dehibe teo amin'ny tontolon'ny baolina lavalava indrindra moa fa tamin'ny Trination izay nataontsika tany Sri Lanka ny farany teo ary dia fahombiazana tanteraka ho an'ny tontolon'ny baolina lavalava ary tsy adino ihany koa ny fanomezana manokana ho azy ireo ho an'ny amboara lehibe natolotry ny federasiona teo ihany koa ny fanomezana ho an'ny fetin'ny krismasy izay natolotra tamin'ity androany ity. Andefa nampanazavana makasika izay no arahantsika. Tao mpambiazana ny 13 eo amin'ny taranja baolina lavalava raha ny vokatra no atao jery todika hoy Rakoto Malala Marcel filohan'ny federasiona ity taranja ity ka hotolorana fanomezana krismasy manokana ireo ekipa pirenena malagasy ho an'ny baolina lavalava na ny maki. Nanao tatitra ho an'ny mpanao gazety ihany koa ny filohan'ny federasiona malagasy sy ireo ekipany nandritra ny taom-pilalaovana 13. Raha tamin'ny heritaona anankiroa ny mpiparitra misy mpanao baolina vehivavy a amin'izao fotoana izao a dia efa misy dimy zany zao ny mpiparitra manana fitoerana vehivavy zany a izany a dia groupe tokoa zany a ilay organisation amin'ny sonnet eto Madagasikara. Tena taona tsara nyantsika ity taona 2013 ity ary taona nahitana surprise na nahitana zavatra misongadina na de misy ara zavatra kely a tsy mety izay tokony ho amboarina tokony ho atao izay hanatsarana azy dia amin'ny ankapobeany zany a tsara ny vokatra sy ny zavatra vitany federasiona malagasy dia tamin'iny taona 2013 iny ary mihitsy manan-tena ary maniry fa ho avoeny tany ny vokatra tamin'ity 2013 ity a ny vokatra amin'ny 2014 tamin'ny senioro izay efa nampidikitetsy ampamarana ntetsy zany a dia ho atao ary ho ataony ny federasiona ho ataony ny baolina lavalava izay azahoantsika n'ilay tike ahafahantsika andeha hiatrika ny coupe du monde 2015 any Londra zany hoe atao zany azay azahoantsika ny kanna 2014 izay atao eto amintsika amin'ny volana jolay 2014 ho avy zao. Misy miony moa zany a dia ho atao izay iverenana indray ao anatin'ny groupe a ka azahoana ny championny groupe B mba hahafahantsika voalohany indrindra manobaka moa zany ny champion d'afrika ary faharoa hahafahantsika mandray an'ilay coupe du monde junior izay finavinantsika atao eto amintsika amin'ny 2015 satria io no anisan'ny kritera ihany koa ahafahantsika mandray an'ilay coupe du monde junior amin'ny 2015 ho an'ny vehivavy moa zany a piezany no ifiezantsika mba amerana ny mipatra rehetrarehetra izay misy amin'izao fotoana izao a ny kilalao lavalava vehivavy izay zany a ny perspektiva ny federasiona malagasy ny dia amin'ny taona 2014 iny. Herinandro lasa teo
anao nandray farany tampikarama ny nandritry ny volana novambra ireo andrafitra ny makidy Madagasikara ary ahina hoy ny filohan'ny federasiona malagasy ny tsy toizana izany intsony amin'ny taona ho avy io. Eo ny fedina ny coupe de confédération dia fantatra avokoa ireo hifanatrika amin'ny knapsa sport sy ny masindamisely samy avy eto Madagasikara izy ireo nanaraka izay anao miaratso. Sy indrindra marjon ny ekipa avy any Mozambika no iona amin'ny knapsa sport amin'izay coupe de la confédération izay izay ho tanterahana mo ny fahafitoka hatramin'ny fahasivyny volana febroary izao ho amin'ny lalao mandroso any Seychelles no hanatanterahana an'izay fionana izay raha toa kosa ka ny ekipan'ny masinamisely avy any Seychelles no iona amin'ny ASSM LGCO avy eto Madagasikara amin'izay fionana ho amin'ny lalao mandroso izay ho arahantsika anatin'ity fanadiadiana ity ny fanomanan-tena ho an'ny masinamisely manokana avy eto Madagasikara. Taurin fedina ni super coupe tets mamasina ni fadime vifulung fulana desombra teo. Zain fanandina ni ekipa nmasina msel si ni knapsa spora vi amlik ni tas. Kanala avti ekipa voluan tam ni satel nurei. De fafatata ke etin ni ekipa ifanandina mrutu tam fedina tupndakan Afrik au am lalofan mbuan. Ni ekipa mikulma na havian Mozambika nu yon am knapsa spora am zani. Aratukusa kan masina msel an Seychelles nu ifapkatukam ni SSM Melgiko avetu Madagaskar. Am ni coupe de la Confédération Indienne faraka ambifolo. Seychelles anondra ny fifaninanana ho an'ny lalao mandroso izay atao ny fahafito sy fahavalo ary fahasivyny volana febroary ary eto Madagasikara kosa no nanatanterahana ny lalao miverina ny fahaefatra ambifolo hatramin'ny fahaenina ambifolo ny volana febroary efatra ambifolo ambiroa arivo io. Raha ny ekipan'ny masina misely eto Madagasikara manokana no asiteny dia efa anatin'ny fanomanan-tena tanteraka izy ireo amin'izao ary rehefa mametrapetraka ny lamima rehetra mety hahatsara ny vokatra amin'io fotoana io. Isabotsito tetsy alarobi no nanatanteraka fivoriana ary niaran'ny kondoa amin'ny fanamafisana ny tanjaky ny ekipa ny filohan'ny SSM LGCO miaraka amin'ny mpanazatra sy ny mpitantana. Ho an'ny fivoriana tamin'ny androany angamba ny fanamboarana ny resaka hoe ao anatin'ny ekipa sy ny resaka rapidla ordre momba ny resaka fahazamiaina sy ny discipline ao anatin'ny joueur zay ho avy ny taona manaraka de namerina kely amin'izay zay sy ny namerina ihany koa ny resaka hoe fahaizana mitondratena ao anatin'ny club ary fanamafisa kokoa ny resaka teknika mpilamba zay eny ny fahitatena marina ny faiblesenay tamin'ny farany koa tamin'ny knapsa nafa mpanazatra amin'ny izay banka sy ananto izay tsy mety tamin'ny fotoana tantana. Tafiditra anatin'ny vinavinana asany izy ireo amin'izany ny fanatevenana mpilalao ho an'ny coupe d'afrika angambany a satria ino aho efa niarahana tamin'ny fédération sy ny kleuva le fivorin'ny grand kleuva teto Madagasikara hoe rehefa misy kleuva amin'ny coupe de Madagasikara na championnat de Madagasikara dia miezaka reo grand kleuva reo ifanampy andy misy joueur zay anatevina efa hita teny amin'ny masina moa ny sasatsasany efa misy koa reo zay vao tsongaina io ao anatin'ny izy ka ao anatin'ny misy zao ny volana janoary iny angamba no ahitantsika n'izay tena hoe définitif ao anatin'le joueur. Anisan'ny antoky ny fahombiazana ihany koa ny fanarana ny mpitsipika mandalàna amin'ny lafiny rehetra ary na mbola tsy ny ambony kianja aza dia vatezaina amin'izany ny mpilalao ny masina misely. Samy izany a manaja an'le disipliny tsika rehetrarehetra resaka disiplina satria tsy mitondra mankaiza ho antsika mihitsy ny fa ohatrany hoe tsy fanarahanareo an'le disiplina ny disiplina omena tsika mba hahafahanareo a hahafahantsika hifanakaikaiky bebe kokoa mba tsisin'le hoe sazy a ho antsika rehetrarehetra sazy ho antsirairay ao anatin'le disiplina fa mba irindra tsara na ny mpitantana na nareo mpitantanina na ihany koa izy rehetrarehetra voankasika an'le disiplina. Dia manaraka ihany koa resaka fijerevantsika ny resaka materiela ao anatin'le ekipatsika fandriamana tsara mihitsy a ny tsirairay fa tsy zoantsika tsirairay a maka zavatra any kleba raha tsy misy taratasy mazava avoaka mpitantana ho any tsirairay ho anareo izay nampanenketana an'le fitaovana fandremitsara le fitaovana satria
Reo a no afantsika, reo no afantsika mikarakara ny zavatra izay ataontsika, reo ny fandresena antsika rehefa raha reo fitaovana reo misy very a, dia lasa tsy mahavita zavatra sika satria banga ny fitaovana. Ny fandaharam-potoana ho an'ireto ekipa ny Masina Misely ireto dia ato aloha ny 27 ny volana desambra ho avy izao ny fanazaran-tena na ho an'ny mpanazatra na ho an'ny mpilalao, ary ny 13 ny volana janoary izao indray no itoy izany fanazaran-tena izany. Ny fizarana kilalao vary sy menaka ary vatomamy no namaranana ny fivoriana tamin'izany. Fa eo amin'ny aiady kosa indray marjona dia nisy ny fifaninanana ho an'ny taranja Joditso izay nitanterahana tetsy amin'ny esika. Marobe ireo mpandray anjara tamin'ity fifaninanana tetsy amin'ny dojo an'ny esika atetsy tamin'ny anay ity. Ho fanomanan-tena amin'ny fidiana ny tompon-tsakan'ny Afrika sy ny ranomasimbe indianina ihany koa moa izy ity ao anatin'izao fotoana ny fialan-tsasatra izao. Zava-dehibe ho an'ny tontolon'ny Joditso tokoa no mandray azy ity eto Madagasikara. Ny fanampanazavana mahakasika izay no arahantsika. Niakatra an-tsehatra tetsy amin'ny dojo an'ny SK ny aiady Joditso izay anisan'ny voafehan'ny Malagasy tokoa ankehitriny. Ao anatin'ny fotoam-pialatsasatra tanteraka ny mpikatroka amin'izao fotoana izao nefa tsy maintsy niatrika izay aiady izay izy ireo. Mba andraisantsika ny fananana aty amin'ny faritra Afrika sy ny ranomasimbe andianina ihany koa amin'ny taona ho avy io. Izao fanomanan-tena lehibe ho an'ny aiady Joditso izao. Ny andro izany dia betsika compétition na Joditso brésilien scrapline taraka ny JJBSK. Ilay izany etsika natao ampidiboana an'ilay discipline anankiroa, Joditso brésilien sy scrapline. Dia resaka échange koa izany no ataonao satria izay vao avy nandray vahiny izany teo a maître Fabrice Paillé avy any La Réunion fa malheureusement izy no sampanake dia tsy afaka tonga androany fa ilay izy zany resaka échange amin'ny tena be dabe entre ny club. Mpandrantsara eo amin'ny 50 000 euros zany. Dia ny club zany a club dimy zany zao no mifanina anato. Entina ny manana ny grande compétition anay amin'ny heritaona izay anasanay olona malaza maromaro ny Joditso brésilien sy ny grapline renonné morisa misy maromaro zareo fa mbola entina ny manana an'izay zany le izy. Zay fanomanan-tena izay indrindra, manahoana ny niveau teknika atsika raha oharina andreo any ivelany? Hatramin'izao aloha zany a ny combattant avy any ivelany a nakatỳ Madagasikara dia mitondra faharesena foana, zany hoe ambony any zany a ny niveau Madagasikara amin'ny resaka Joditso na grapline, fa zany hoe na ambony ary mila hiezaka foana fa tsy hoe mila mitazona izay fahaizana izay ary mila manatsara foana. Feno dia feno ny fandaharam-potoana raha ho an'ny aiady Joditso eto Madagasikara amin'ny taona ho avy io, ary zava-dehibe tokoa ho an'ity aiady ity ny fandraisantsika ireo mpifanandrina avy any amin'ireo nosy manodidina any Madagasikara. Fa eo amin'izay tontolon'ny aiady izay ihany koa marjona dia nisy ny dojo izay vao nisokatra tamin'iny faran'ny herinandro iny tetsy Mahamasina moa nanatanterahana ny fanokafana tamin'ny fomba ofisialy an'izay dojo izay. Dojo natokana ho an'ny polisy pirenena izy ity miara-tsoa, ary dia zava-dehibe ho an'ny tontolon'ny aiady kickboxina tokoa izay rehetra izay satria dia ny filombonahitra namorona izany kickboxina nitondra izany teto Madagasikara dia metra kely tonga nanome voninahitra izany fantokafana ity dojo ho an'ny polisy pirenena ity. Andeha fanampanazavana mahakasika izay no arahantsika. Ny atrany ny a ny club de sport eto amin'ny Kosipena eto Madagasikara manaovana izao a fitokanana ny dozozoa. Notokana nomaly ny toeram-panaovana fanazaran-tena ny polisy pirenena eo amin'ny aiady na ny dojo eo ambanin'ny gradin etsy Mahamasina no misy azy ity. Ny ministry ny polisy niaraka tamin'ny tale general izy ireo no nanotrona niaraka tamin'ny filohan'ny federasiona malagasy ny taranja kickboxing. Maty lehibe ho an'ny taranja kickboxing izay hita fa fantatra amin'izao fotoana, ary voninahitra ihany koa ho an'ny kleban'ny Kosipena fisaorana lehibe nomena azy ireo a, indrindrindrindra ny ministera moa izany izay nanampy azy. Ny tantara fifinoana izany mikasika amin'ny dojo
dia dia nyenga vanem laisa kan rechika ni championnat du monde militaire na tonga ni ti club ti ze tena par nietsika ma Ilain'ny polisy pirenena ny fahaizana aiady oetina miady sy manafoana ny asan'ny olona hoy ny ministrin'ny polisy pirenena Rakotondrazaka Arsène. Fa fototra-drafitrasa tena lehibe ilain'ny polisy eo ampanatanterahana ny didiny satria raha polisy malemilemy tsy ahavitanin'inona eo anatrehan'ny jiolahy indrindraindrindra amin'ny fisamborana jiolahy sy ny olona ratsy fa mahaizamahaizan'ny maro isan-karazany. Ny fatatanteraka antsika amin'izany sport izany ary izay no tsy maintsy atao indrindraindrindra manapahatonga an'izay hoe fisotroana ronono dia tokony ho hita eny amin'ny sehatra maro isan-karazany polisy pirenena mba hahafahany vahoaka mijery fa hoe olona manana ny maizy azy a izany fonctionnairan'ny polisy pirenena izany ary eo anatrehan'izao tontolo izao moa dia mazava tsara fa hoe anisany nandray andray anjara tamin'ny championnat d'Afrika zany amin'ny kickboxing ny polisy pirenena indrindraindrindra ny COSPN ka dia mankahery anareo zahay ary indrindraindrindra hanao tsaratsara hatrany hatrany ny dingana efa vita. Nampiavaka ny lanonana pitokanana ity ny fanatrehan'ny Maître Kelly izay nitondra voalohany ny taranja kickboxing teto Madagasikara. Look like a movie star, play like a all-star, fuck like a porn star. Baby, I'm a superstar. Baby, I'm a superstar. Baby, I'm a superstar. Baby, I'm a superstar. Netika ny ady ho an'ny fanasana ny haiady kickboxing tatsy amin'ny nosy larenio ny ekipa pirenena malagasy zay nosoloany ny Gael Gastrotena sy Julien Rafaly Ralaisoa. Tao anatin'izay dia zava-dehibe ho an'ny tontolon'ny aiady kickboxing tokoa no nitondrantsika izao vokatra lehibe tamin'nyity match de gala tatsy amin'ny nosy larenio tamin'ny alarbi lasa teo teo amin'ny kahoanina intelo minitra amin'ny telo minitra ny ady ho an'ny olotokana ary tao anatin'izay dia zava-dehibe sy nampitolagaga ireo mpikatroka tany amin'ny nosy larenio ny nivoantsika ho mpandresy tamin'ny alalan'ny Nigael sy Julien. Ny fadiany ady natao tany zany de kala international le izy tsisy protezy tsisy kasika va tonga de ohatsy anyko combat pro mihitsy zany natao tany Julien ova amin'ny kolebo sazes ny combatant tany efatsy any combatant delegation na dimy zany ny tany ko tsaray de combatant efatsy de teo amin'le ady natao moa roa nandresy de roa resy Julien sy Gael any Gael Castro zao no naresy de Sorsa Gael sy Voary no resy de ady alina manomboka tamin'ny fito teo ny kombany natao tena tsara mihitsika kombatan malagasy tena nanontany aranaiky atsika mihitsy ny kombatantany na ny ny organisateur zany nanaiky atsika mihitsy tany. Betsaka ny fanantenana tamin'nyity fananana izay natao tatsy amin'ny nosy larenio ity raha ny fanazavany ny delegasiona nitondra ireto ekipa malagasy tatsy larenio ireto tsara vokatra ary efa laporte sika zany le kawanina amin'ity 2014 misika zany sika nomana na organise koa ty amintsika de ho avetir zala miaraka amina komba maromaro le izy nema sy kawanina ary boksay ka io zany fanomboana azy sika amin'ny 2014 to amintsika fa ny résultat moa tamin'iny Gael sy Julien no andresa Gael koa tamin'ny fotoana io zany a ataony zareo zaka ny angarana izy fa sy afaka ny angatra satria misy provo niariary teo na ny vokary nahita to le gasy no mandresa finalement nanaiky any izy amin'ny fandresan'ny Gael iny moa zany zavatra hoe efa natao sika tamin'ny Brésil koa iny zany tamin'ny combat champion du monde teo
efa hotondra indray zany zany amin'ny GAEM sy Junior amin'ny Kawana mba ikarasika avo avokoa amin'ny règlement ny sport de combat aty Madagascar. Manao ahoana kosa ny avo teknika antsika tamin'ireo tany larena io? Gaga de gaga tokoa zareo manana titre mondial zany tamin'io tao satria tsy nampoizina isika gasy efa mahadomina amin'zareo au niveau an'ny Kawana satria ny Kawana mantsy entrany boxstyle andre sy kickboxing izy io. De zay zany nitondra azy hitondra azy voalohany eto amintsika zany anao hoe mba ampisoana amintsika ahoana le compétition amin'ny Kawana aiza ho aiza ny afahafahany gasy manao an'io za sura fa besaky ny gasy tanora mahavita anio tsara amin'ny 2014. Maro de maro ny fananana ho atao amin'io taona ho avy io ary efa ao anatin'ny fanomanatenana tanteraka ny ekipam-pirenena malagasy ary ho sarotro ny fifantenana ireto ekipam-pirenena malagasy ireto satria dia betsaka ihany ko ireo zay hiditra ao anatin'izay ekipam-pirenena izay. Teny amin'ny kianjany tafo teny akatso ihany koa nanatanterahana ny anivo ny fihazamba ho an'ny tontolo ny ayady karate. Maro de maro ireo mpanazay anjara tamin'ny tindray mitoraka ity miarantsoa. Tsy indrindra marojaona efa fanao ny fihazama isataona moa ny mikarakara coupe de noel isaky ny akatoko ny oely tak izao zany indrindra no natao dia mba hifantenana sy hijerena ireo tany ketsany ity taranja karate ity nanatanteraka an'izay coupe de noel izay ary zareo ny faran'ny herinandro teo teny akatso avy hatrany dia ho arahantsika ny fanadihadiana mahakasika an'izay. Nandrakazakany ny akatanteraka ny fifaninanana coupe de noel izay nikarakarainy club fihazama omaly tetsy amin'ny kianjany tafinakatso. Saika ireo ka titakely avy amin'ny club aka avokoa no nitsingadina ary nandrombaka ny coupe teo amin'ny dingana famaranana. Fikatroka 300 avy amina club 340 eto Analamanga sy Morondava no miatrika ity fiadina ny amboarany noely ho an'ny taranja karate ity. Atanjona anatin'ity fifaninanana ity ny hitiliana ireo avy ny taranja arak'izany dia nomena sehatra ireo sokajy zandriny tamin'ity ary nizaraina sokajy telo pupille poussin ary benjamin. Itsika farany ataon'ny biro federaly karate de fihazama zany hoe manana hitsika efatra ny biro federaly karate de fihazama mandisany taona coupe de paka coupe de l'indépendance championnat federaly fihazama ary ny coupe de noel. Izy ity zany no tena ijerevan'ny katitakely sy lofodimbonyala kopodimbonyvary ary ny oavy karate malagasy. Ny akano nahazo nyvokatra tsara indrindra teto ary nanaraka azy kosa ny club sekma avy etsy mamasina efa fanampiasaino de mafimafy azy no mikoatra manoseko za vao niditra de natoro koatra hoe efa ao tsara adversaireo mahay tsara izy fa mahay tongotra izy efa fantatra amin'ny point faible de fotsana rarotiko indro fanao isataona ny fifaninana takizao ary tsy mitsaha mitombo ny mpandray anjara toy izao ary ny vokatra ho an'ny pupille lasokajy zazavavy ho an'ny latsaky ny 30 kilao dia imalafatra avy amin'ny tia mambo manoro no nibatany fandresena manoloana ny mengaly avy amin'ny sobitany dojo. Sokajy zazalahy ho an'izay latsaky ny 30 kilao izay ihany koa dia hifinoana avy amin'ny akahavaratrano no nibatany kopa rehefa nionona tamin'ny medaly kosa indray samuel avy amin'ny osy. Eo amin'izay sokajy izay ihany fa ho an'ny mihoatra ny 30 kilao kosa indray dia hifanilo avy amin'ny sekma no nibatany fandresena ho an'ny sokajy zazavavy rehefa nifampikatroka tamin'ny sarina avy amin'ny akaha. Ny sokajy zazalahy kosa indray eo amin'izay mihoatra ny 30 kilao izay dia imoraly avy amin'ny osy no nibatany fandresena rehefa nifampikatroka tamin'ny adolfa avy amin'ny tinina mbomanoro. Fa teo amin'ny sokajy posinina kosa indray ho an'ny latsaky ny 50 kilao dia manome soa avy amin'ny tigersa voromailala no nibatany fandresavy manoloana ny fitiavana avy amin'ny kasebe ambony rary. Ny lehilahy kosa indray dia nisokajana tanteraka i julio avy amin'ny akaha avaradrano rehefa nandavo an'ny herino avy amin'ny akaha ihany koa. Ny mihoatra ny 50 kilao kosa indray amin'ny akapobeny dia hita fa nisongadina hitsory ho an'ny sokajy zazavavy. Ny arintso kosa no laviny tamin'izany teo amin'ny dizaligana famarana izay avy amin'ny club kokajo. Teo amin'ny lehilahy kosa indray dia hitokiana avy amin'ny sekma noho ny fampikatroka tamin'ny andraina ka tafavoaka mpandresy tamin'izany hitokiana. Farany ho an'ny sokajy benjamina kosa indray
alatsaky ny efapolo kilao dia ikarina avy amin'ny kaka M Mamboipo anota vavoaka mpandresy manoloana ny Junko avy amin'ny Kokajo raha to kosa ka hitantely avy amin'ny TSK no tafavoaka mpandresy ho anisokady zazalahy izay latsaky ny efapolo kilao izay manoloana ny Romeo avy amin'ny Iska ho an'ny ohatrany miefapolo kilao kosa indray dia isaraha avy amin'ny akavaradrano no nisongadina teo amin'ny vehivavy rehefa nifampikatroka tamin'ny vony avy amin'ny LSFT ho anisoka zazalahy dia hitahina no mibatany fandresena avy amin'ny sekma manoloana ny dani avy anisy marina fa ity fananan'ity ihany koa no manakatona ny taompilolovana ho an'ny karate sampana fezama afa eo amin'izay tontolo ny coupe de noel izay ihany koa dia nikarakara tournoi de noel ihany koa ny teo anivon'ny basket marjaona tetsy amin'ny kianja anexa tetsy mamasina no nanatanterahana izay ary nisy ihany koa ny teny amin'ny alema ateny apefloa zava-dehibe ho an'ny tanketsan'ny basketball eto madagasikara no nanaovana azy ity ho an'ny section manokana dia afa-po tamin'ireo mpandray anjara marobe izy ireo ny fanampanazavana makasika izay tamin'ny fomba ofisialy no nanokafana ny tournoi de noel ho an'ny basketball tetsy amin'ny kianja anexa tetsy mamasina zava-dehibe no hoan'ny fampiroborobonina ny tontolon'ny basketball eo amin'ny latsaky ny efatra ambin'ny folo taona ny enina ambin'ny folo taona ny valo ambin'ny folo taona ho an'ny zazalahy to kosa enina ambin'ny folo taona no ho an'ny zazavavy tazana manokana amin'ilay zany izany dia efa fanazarana sady fiomanana an'ilay championnat ny manomboka aty amin'ny section de ny ligue ary ny championnat national amin'ny saison fahitanao kosa ny ho avy ny basket malagasy ny avy ny basket malagasy aloha zany dia tena misy fanantenana ary tena mafinaritraizy satria voalohany indrindra le ankizy a efa mialava mialava sady le ankizy lava zany efa mitia ny basket izay le fitiavan'ny basket zay zany nefa izy lava ny tena zany karakara rehetrarehetra manomboka aty rafitra ambany indrindra manatanteratranyamin'ny fédération hoe mitady ankizy lava zany de izany le tian'la basket le zaza tsara nyvokatra rehefa senior izy ka ty zany dia afaka milalao foana le ty zany ary misy matsa foana sanyfa teo amin'ireo vokatra kosa indray dia ny IMBB nandresy mazava ny stady tamin'nyisa efatra ambin'ny folo no raiky amin'ny dimampolo teo amin'ny latsaky ny efatra ambin'ny folo taona ho an'ny zazalahy teo amin'ny latsaky ny enina ambin'ny folo taona ho an'ny zazalahy kosa indray dia mbola nandresy mazava tamin'nyisa sivy ambin'ny folo ny stady nanoloana ny IMBB tamin'nyisa fito ambin'ny folo teo amin'ny zazalahy latsaky ny valo ambin'ny folo taona ny BBCM dia niondrika teo anatrehan'ny ekosfa tamin'ny isa telo ambin'ny folo no dimy amin'ny dimampolo teo amin'ny zazavavy latsaky ny enina ambin'ny folo taona kosa indray dia likadro niondrika teo anatrehan'ny kosfa tamin'ny isa dimy amin'ny telopolo no roa amin'ny telopolo teo amin'ny zazalahy latsaky ny roapolo taona ny IMBB dia niondrika teo anatrehan'ny kosfa tamin'ny isa sivy amby valopolo no roa amin'ny dimampolo teo amin'ny zazalahy latsaky ny enina ambin'ny folo taona kosa indray dia ny FBC nandresy mazava ny asa tamin'ny isa raiky amin'ny dimampolo no efatra ambin'ny folo teo amin'ny zazalahy latsaky ny valo ambin'ny folo taona ny voaka ho mpandresy ny asa tamin'nyisa fitopolo nanoloana ny FBC tamin'nyisa dimampolo teo amin'ny senior zazalahy kosa indray dia mazava ny fandresen'ny asa tamin'nyisa folo amin'nyzato no dimampolo nanipika ny FBC ary teo amin'ny fionana farany kosa ny onan'ny zazalahy latsaky ny enina ambin'ny folo taona dia ny voaka ho mpandresindray ny ekipan'ny kosfa nanoloana ny ekipan'ny BBCM tetsy amin'ny kianjan'ny LMA tetsy apefloa no nanatanterahana izany raha ny omaly ito moa ity fananana ity ary tsy hitsahatra izany raha tsy amin'ny volana febroary amin'ny taona efatra ambin'ny folo sy roa arivo fa ho an'ny baolina lavalava iverenantsika kely izay tontolo izay dia nisy ny fifaninanina izay fiadina ny tompon-daka ho an'ny section eto Antananarivo renivohitra marjaona
Tsy voaja ny fepotoana ho an'ny tontolo ny bola lavalava raha ny seksiona no asiana resaka satria dia tsy tsatra ny fananana rehetra noho ny tsy fisiny ny foto-drafitrasa eto Madagasikara ary amin'ny taona ho avy io hatramin'ny volana febroary no anatanterahana izay fiadina ny tompon-daka eny anivon'ny seksiona izay ny fanampanazavana makasika izay. Niditra teo amin'ny lalao ampahina ambin'ny folon-dalana ho an'ny divisiona fahatelo ny fidinina ny tompon-daka ny seksiona izay nikatroan'ny ekipa nanosy be izay nivoaka ho mpandresy tamin'ny sahatelo noatra tamin'ny ekipan'ny kombatif avy tsy marovitsika. Eo amin'ny akatoko famaranana kosisandray ho an'ny elita deux divisiona faharoa dia nandresy mazava ny aiglaver avy tsy andranomahery nanilika ny oalabizy izy ireo. Teo amin'izay akatoko famaranana ho an'ny elita deux divisiona voalohany kosa indray dia niady dia niady ny feonina teo amin'ny RCL avetsy anosy be sy ny iza 17 avetsy angaragarana samy avetsy amin'ny faritra anosy be moa ireto mpifanandrina ireto anivon'izay seksiona izay. Tsy ampy ny foto-drafitrasa eto Madagasikara ary mitarozaka ihany koa ny fifananana ho an'ny fiadinana ny amboaran'ny seksiona ary anaovan'izy ireo antso avo an'ny tompony andraikitra angataka ihany koa ny eny anivon'ny seksiona mba misy ny fiaraha-miasa amin'ireo malala tanana satria tsy afa-mihetsika amin'ny fanomanana ny ekipa ao anatin'ny seksiona izy ireo izay misy any amin'ny 50 mahery any hoany no anatanterahana izay fananana eto Analamanga izay. Izay karakara koa izany misy olana kely eo amin'ny resaka fanatoana satria raha malala zany seksiona zany seksiona zany tsy dia mampita miantso anareo malala tanana rehetra zany na mpitondra fanjakana na société mba anampianay fa zany fampandrosoanatarantaranjaasaaarehetra tsisa fa tsy ny malala tanana ihany. Ny tontolon'ny baolina lavalava na izany ara dia miezaka hatrany amin'izay fanatsarana izay miainga eny fotony izy ity miainga amin'ny fokontany mipaka eny anivon'ny seksiona ny ligue ary eny anivon'ny fédérationa izay tontolon'ny baolina lavalava eto Madagasikara izay. Teny amin'ny kianjana larobi dia nisy fikambanana lehibe anisan'ny manandaza ihany koa eto Madagasikara nikarakara izay foto izay nanaraka izay ianao miaratsoa. Zay indrindra marijaona rehefa katoko ny oelytaka izao dia mihetsiketsika avokoa na ny anivon'ny fokontany na eny anivon'ireny fikambanana maro samihafa ireny ka anisan'izany moa ty fikambanana iray izay nikarakara fifaninanana tetsy amin'ny kianjana larobi ity ho an'ny omaly avy hatrany dia ho arahantsika ny anjiny makasika izay. Anifanetsika tsy hanantaranjy eny amin'ny fototra ny mampiroborobo ny tontolo ny fanatanjahantena. Anisan'ny mihetsika ho amin'izany ny fikambanana iray eto an-drenivohitra ka mikarakara fifaninanana amin'izao katoko ny noely izao. Fifaninanana izay natao indrindra ihany koa ampiraisana ireo mpankafy ny baolina kitra eto Antananarivo. Ny iray izany tena le fitiavana an'le baolina kitra ny tena tanjonay. Anisan'ny andray anjara tamin'izany fifaninana izany irene mpilalaon'ny forceur de la côte est fahiny ary efa nitondra avy ny voninay pirenena tamin'izany fotoana. Manana ny fomba fijeriny manokana izy amin'ny fanatanjahantena manoloana ny fahitany ny fifaninanana. Le fifaninana tako izao zany dia ohatrany hoe mahafinaritra satria lasa mirona aty amin'le sport de baolina de tanora zay mahatonga miaraka amin'ilay tanora na dia efa zoky miaraka akizy amin'izao fotoana zao dia hita mihitsy izany hoe manana finiavana mahay zareo amin'ilay toetsaina mihitsy izany no ohatrany hoe tsy manana hoe tokony hoe andresy zany. Fandriana ho an'ny mpikarakara ny tondra ity fifaninanana ity eny amin'ny sehatravo. She's moving, she's busting my brain, oh.
De intotolo ni bola kitra iny an koa toplasy vavy netinay manadama nakatona izao fandarana izao sorana feno no nanaraka nay hatramin'ny farany izay misaraka amin'ny fetalavitra ny kultivy fakasitrana natolotra ho antsika rehetra tany tokantrano tany ary dia isorana libe an koa ny teknisiana marobe nampitany sarisy ny fiavatana tany tokantrano tsika tany isorana an koa ny nistella izay nampiakanjo anay manadama amin'ny itony ikafarana ho an'ny basketball sy ny ikafarana ho an'ny atletisma itony ary dia manasa anao hitsidika ny nistella etsy analakely eo amin'ny fiantsonana ny zotra fito amin'ny telopolo amin'ny zato manao samy tsara ny tompoko lasy tompoko vavy veloma tompoko.